Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Amin'ny fahatongavan'ny fetiny ireny tolotra miavaka sy fiainam-bidy-goavana miaraka amin'ny magazin Sharp akaiky ny pompier tsara lalàna ary misy ny garantie ho an'ireo entana jifainao. Magazin Sharp akaiky ny pompier tsara lalàna manolotra anao ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Zioantsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Mandritra ty fetiny ndraiky ity tongava mitsidika ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Hitos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 500 bezao no miandry anao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Hitos. Iaran-tsindry avy amin'ny filohan'ny anteny mera-pirenena ireo solombava-moaka mivondrona ao anatin'ny groupe parlementaire VPM MMM. Ankoatr'izay mila mailo amin'ny fanampiana omenina ny Madagasikara ny fianakavibe iraisam-pirenena satria ahodikodin'ny mpitondra ny vola tafiditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ho ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andrianena Arvelo. Niverina nanomboka androany ny asa ao amin'ny Arboretum Ambatobe efa nisy ny fanidinan'ny toerana izay nataony teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana saingy mbola misy ny fanohizana ny asa. Raharaha Claudine Razay Mamonjy mandeha ny fanampenam-bava ny ireo mpisehatra voakasika ity raharaha ity. Isan'izany ny mpandrarahany fonja, misy ny trindra atao amin'izy ireo na ny fanomezana vola. Yato manomboka amin'ny 20 Mey izao ny fivarotana omby ataon'ny mpivarotra omby ao amin'ny faritra Tsirony Mandidy. Fanapa-kevitra izay tapaka tamin'ny fivorian'ireo mpivarotra omby ny farany herinandro lasa teo. Maresaka iraisam-pirenena Edouard Philippe no voatendry ny filoham-pirenena frantsay ho Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta ny hariva teo ny nivoahan'ny anarana. Aoriana ny fanendrena ny azon'ny Allemagne hitsidika ny Angela Merkel ny filoha frantsay. Ny andindinireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa an'ireo mpanaraka ny vaovao Kolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana RTN TV Fianarantsoa. Nanomboantsika amin'ny vaovao amin'ny ity alina ity dia iarany tsindry avy amin'ny filohan'ny anteny mera-pirenena ireo solombava-moaka mivondrona ao amin'ny groupe parlementaire VPM MMM izay ny fanazavana nomen'ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andrianena Arvelo tamin'ny mpanao gazetin'ny Radio France International fanadidinty Boazara Sanatso. Vahin'ny RFI na ny Radio France International tao amin'ny fandarana Cap Océan Indien ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andrianena Arvelo. Ny fijoroan'ny antoko izay tarihiny sy ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena no noresana nandritra ny fandaharana. Nilaza i Ajo Andrianena Arvelo fa ny laharam-pahamehana tao aoriana avy tany fifidianana dia ny fiverenana ao anatin'ny tany tandalana. Ankoatr'izay, nanambara ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga fa tsindry ny filohan'ny anteny mera-pirenena ireo solombavambahoaka niala ao amin'ny groupe parlementaire VPM MMM raha tsy izany dia tsy misitraka fiahina ara-pahasalamana. Notre combat aujourd'hui, c'est que à la sortie de la crise, on nous avait dit il faut retourner à l'ordre constitutionnel
Ce n'est pas le cas. Voalaza tamin'ny fotoana ny voan'ny krizy fa tokony hiverina amin'ny fanarahana ny lalam-panorenana. Tsy izay nefa ny zava-misy. Tsy mbola tafapetraka na ny haute cour de justice na ny conseil économique spécial. Ny mpanohitra tsy manana zo anio hevitra. Hitanareo izany fa ireo rehetra ireo no hitanay hiadivana hevitra amin'ny gouvernementa. Olana farany resaka ny fitsinjaram-pahefana izay tsy mbola hita soritra ihany koa. Iarany tsindry isan-karazany avy amin'ny filohan'ny anteny miram-pirenena ankehitriny nisy vondrona parlementaire-anay mba hialan'ireo solombava-moaka anay ao amin'ny fanoherana. Raha tsy izany dia tsy mahazo ny fiantohana amin'ny fitsaboana tokony ho azy izy ireo. Vohitsaka tanteraka ny etika politika sy ny fihavanana malagasy. Non, ils ne seront plus assurés sanitairement. L'éthique politique et le fihavanana malagasy est complètement bafoué. Manjaka ny kolikoly eto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany, ary ireo anatin'ny fitondrana ihany no manao izany. Ny farany teo, ny mpanolotsain'ny filoha no voaroiroy amina resaka fanodikodinana volam-panjakana. Mila mailo araka izany ny mpamatsy vola ary tsy tokony hanao mizana tsindriny ila manoloana ny fitondrana ankehitriny sy ny teo aloha izay tsy nisalasala nampianto ny fanampiana vao nipotra ny trangana aya tamina fanodikodinana volam-panjakana. On incite la communauté internationale à faire très attention sur les prêts qu'ils octroient à Madagascar, surtout l'aide budgétaire, parce que comme vous le savez, l'aide budgétaire... Miantso ny fianakavibe iraisam-pirenena izahay mba ho mailo sy hitandrana tsara amin'ny fanampiana omena izy ireo ho an'ny Madagasikara, indrindra ny aide budgétaire satria araka ny fantatrao ny aide budgétaire dia rehefa tafiditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia tsy afaka hanara-maso intsony ny fianakavibe iraisam-pirenena. Tsy mila mizana tsindry ila izahay tamin'ny taona 2024. Raha nahita ny fianakavibe iraisam-pirenena fa ny nividianana fiaramanidina ho an'ny filoham-pirenena ny volam-bahoaka na ihany koa nampiasaina tamin'ny orinasa manokan'ny filoha na aton'izy ireo ny fanampiana na ny FMI na ny vondrona Europeana. Raha tsy nitondra pirofo ny filoha tamin'izany ankehitriny vao maika aloza ny gouvernementa iray manontolo sy ireo manodidina ny filoham-pirenena no manodikodina ny volam-panjakana ho an'ny kontin'izy ireo manokana. Dia maninona ny fianakavibe iraisam-pirenena no tsy mandray fepetra mitovy tamin'ny 2024 mba hanajanonana izany rehetra izany. Adidiko amin'ny mampanohitra sy amin'ny mahatompon'andraikitra ara-politika any amin'ny teny mba hanajanonana ny fanomezana fanampinanay satria izahay no amerina ireo vola ireny fa tsy ireo izay nangalatra azy akory. C'est notre devoir en tant qu'opposant, en tant que responsable politique, de dire stop à ceux qui nous prêtent de l'argent parce que c'est nous qui allons rembourser, ce ne sont pas ceux qui ont volé. Ilaina ny fampijoroana ny mpanohitra ara-dalàna ao amin'ny anteny miram-pirenena, fijoroan'ny mpanohitra izay hitondra adi-hevitra demokratika eto amin'ny tany sy ny firenena. Hatreto, mbola tsy nandray fanapa-kevitra manoloana ny didina avoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny fahefana panatanteraka. Didy izay milaza, mila raisina faran'izay aingana ny famenona ny lalàna amin'ny feno mpanohitra. Hatreto, tsy hita ny finiavan'ny mpitondra hanatanteraka izany. Ho an'ny mpanara-baovao, matahotra ny hijoroan'ny vondrona parlementaire, vondrona politika miara-dia malagasy miara-miainga, na ny filohan'ny anteny miram-pirenena, na ny lohan'ny fahefana panatanteraka, ka manao izay tetika rehetra tsy ampijoroana izany. Niverina nanomboka androany ny asa ao amin'ny Arboretum Ambatobe efa nisy ny fanidiran'ny toerana izay nataony teo anivon'ny ministeran'ny fananjariana ny tany sy ny fampitaovana saingy mbola misy ny fanohizana ny asa fanadiny Mikael Ramarula. Raha natsahatra nanomboka ny volana martsa teo ny fitrandrahana nataon'ny orinasa teny amin'ny toerana misy ny Arboretum eny Ambatobe. Io maraina io napiditra tsikelikely ny fitaovana fanamboarana ny trano indray ny piasa ao amin'ity toerana ity. Tsy tany amin'ny fidirana tokony hidirana amin'ny mahazatra no nidiran'ny piasa na ampidirana ny fitaovana raha ny fantatra fa avy aty aoriana. Mbola misy selage avokoa ny fiafin'ny toerana raha ny hita eny. Selage izay nataon'ny ministeran'ny M2PAT tamin'ny 12 ny volana aprily lasa teo. Mihidy ny varavarana saingy misy miasa ao anatin'ny toerana mifefy. Mbola eo amin'ny vavahady ihany koa ny petadrindrina milaza ny fanafoanana ny fanamboarana rehetra nanomboka ny 12 aprily teo. Raha tsy ivona dia efa nisy ny fanambarana ny ministry ny fanajariana ny tany fa na amidy amin'ny olon-tsotra aza ny tany tsy afaka anorenana fotodrafitrasa ny toerana fa mijanona ho espace vert. Ary taorin'izay ny fanakatonana toerana. Tsy nanana taratasy ara-dalàna ihany koa ity orinasa ity raha ny voalaza ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera
nandritra ny fidinana ny fotony natao tamin'ny volana martsa teo. Nahazo taratasy ara-dalàna indray ve araka izany ity orinasa ity ka nahafahana niverina tamin'ny asany. Sa sary mihetsika fotsiny ihany no natao ka mody nakatona ny toerana, avy eo miverina mangina ilay orinasa arahana ny fivoaran'ny raharaha. Raharaha Claudine Razaimamonjy mandeha ny fanampenam-bavan'ireo mpisehatra. Voakasika n'ity raharaha ity isan'izany ny mpandrarany fonja misy nitindry atao amin'izy ireo na ny fanomezana vola ihany koa tsy mandaha. Na manamafy izany ny mpandrarany fonja tafaresaka tamin'ny mpanao gazety Fezora Valy. Isan'ny andrasan'ny olom-pirenena sy ny mpanara-baovao anehoana ny mangarahara sy fanjakana tsara tantana ambety tenin'ny mpitondra ny toy ny raharaha fanodikodinam-bolam-panjakana mahavoatonontonona any Claudine Razaimamonjy sy ny fampiarana ny lalàna manoloan'izany. Raha ny vaovao voaray mandeha nitsindry na fanomezana vola ny mpandraran'ny fonja tsy resahana intsony an'ity raharaha ity, izany hoe misakana ny tokony hidirany Claudine Razaimamonjy any am-ponja amin'ny mahavoafonja azy araka ny didim-pitsarana navoaka ny fitsarana miady amin'ny kolikoly na ny chaîne pénale anti-corruption. Tsy nandana na namafy ny fisian'izany ny mpandraran'ny fonja izay tafaresaka tamin'ny mpanao gazety androany. Ahina kosa ny mety isian'ny fizarana eo amin'ny mpandraran'ny fonja manoloan'izany. Isan'ireo efa niara-ny fandrahonana tamin'ity raharaha ity ihany koa ny teo anivon'ny Bianco, ny syndikan'ny mpitsara eto Madagasikara izay nilaza fa hijoro hatramin'ny farany ary amerina ny asa-pitsarana. Raha ny zava-misy ihany koa ezahina ahodikodina sy avily amin'ny zavatra hafa ny saim-bahoaka tsy eritreritra n'ity raharaha mafana ity sy izay tokony ho toy ny fanadihadiana sy ireo dingana ara-pitsarana ary ny fampiarana ny lalàna. Raha ny fantatra efa tafankatra ny amin'ny sehatra raisam-pirenena ity raharaha ity ary mbola andrasan'ny be sy ny maro ny toyiny. Ny fananganana ny HCDDED no mampikatso ny fananganana ny Haute Cour de Justice tompon'andraikitra amin'izany ny filoham-pirenena satria ny solotenany ao anatin'io rafitra io sisa no manakana ny fijoroan'ny HCDDED. Fanadadina. Efa taona tsy aoriana nandraisan'ny filoham-pirenena fahefana tsy mety tafatsangana ny HCJ na ny Haute Cour de Justice. Ny lalam-panorenana ao amin'ny andiny fafito ambin'ny amzato anefa mandidy fa tsy maintsy ajoro ao anatin'ny 12 volana aoriana nandraisana fahefana io rafitra io. Raha iverenana ny tantara, mpiambana 12 no mandrafitra io HCJ io. Ny premier président an'ny Cour suprême, ny président de chambre an'ny Cour de cassation roa, ny filoha roa voalohany ao amin'ny Cour d'appel, solombavambahoaka roa, dia Rivitina Jean Bosco, voafito tao Lalangina izay efa niala ho tsy mpikambana ao amin'ny HVM intsony, sy Hussein Abdallah izay voafito tao Soalala. Ny loholona roa dia Manjany Bienvenue voafito tao Mahajanga, sy Raparsan Luc Andriavonson izay loholona no tendren'ny filoham-pirenena no sady anadahany mpanolontsaina manokany filoham-pirenena. Ny fanendren'ny HCDDED ireo solotena roa sisa no andrasana tsy mampijoro ara-dalàna io rafitra io. Momba n'io rafitra HCDDED io, solotena iray sisa no tsy mampijoro io rafitra io dia ilay tendren'ny filoham-pirenena. Inona ny antony tsy hanendren'ny filoham-pirenena ny solotena ao anatin'io rafitra io? Tsy misy olona atokisana intsony ao an-dapa. Ireo solotena valo ao amin'ny HCDDED izay efa fantatra avokoa na eo aza izay tsy fasahina hanendry ny solotena ao amin'ny HCDDED tsy tokony hanakana ny fijoroan'ny Haute Cour de Justice izany. Izay no nitranga tamin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny asa vetrany ireo mpikambana ao aminy na dia mbola tsy voatendry avokoa ary ireo mpikambana rehetra tao aminy. Raha tsy laza afa-tsy ny fanendrena ny solotena roa avy amin'ny anteny merandoholona tao amin'io rafitra io. Amin'izao akatiky ny fiomanana amin'ny fifidianana manaraka izao, tsy tantaratra intsony ny finiavana politika avy amin'ny mpitondra ny anangan'io rafitra io. Matahotra ve mitondra fa tsy voafehy io HCJ io raha mijoro eo? Ny solotena ny anteny meram-pirenena iray efa niala ho tsy mpikambana ao amin'ny HVM intsony, ny mpikambana ao amin'ny HCDDED izay ahina ho tsy voafehy ihany koa, ireo mpitsara ihany koa izay atahorana ho tsy voafehy ao aorian'ny hetsiky ny sandika mpitsara miamafy amin'ny fitadiavana amin'ny fahaleovantenany izao. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy misy mifanaraka amin'ny lalàna velona ny lalàna mifeny fifidianana eto amintsika. Antony iray nijoroan'ny commission consultative de réflexion et de proposition sur l'amélioration du cadre juridique du processus électoral malgache ny 12 ny volana jona ho avy izao no anolotra fehi-kevitra amin'ny prime ministre izy ireo. Fanadeny Michela Ranarjona.
mifangaro ary tsy misy mandeha amin'ny loha ny lalàna amin'ny feno fividianana eto amintsika ohatra maromaro no azo namporofony izany raha ny fanazavana reo atelier CCS reo zany dia nahita zavatra hoe tsy mandeha amin'ny fanatanterahana ny lalam-pividianana ny tena fototry le izy moa raha ny tena marina dia ny hoe tsy ny fanjakana zany tsy nahay mihitsy hatramin'ny natongavany teo nametraka ny fampitokisana entre ny olona entiny sy izy fanjakana ka rehefa mandeha le fividianana dia misy zavatra be da be izay manamarika an'izay zavatra zay ao ny fampiasana ny fitaovam-panjakana na telefôna na tomobile na trano ivoriana na taratasy koa ao anatin'izany ary mbola hitantsika moa zao le izy mitoy mbola amin'ny heritaona ny fividianana fa dia efa miazakazaka manao fampelezan-kevitra ny fitondrana amin'ny fitaovam-panjakana izay fitaovan'ny vahoaka zany heritaona mialohan'ny fividianana filohan'ny pirenena taorian'ny fijoroan'ny komisiona iray misahana ny fikaonandoha amin'ny fanatsarana ny lalàna amin'ny feno fividianana eto Madagasikara 12 jona ho avy izao no manolotra ny fehi-kevitra amin'ny fanavaozana izany izy ireo 12 juin zany ny zavatra atao zany dia ny asan'io komisiona filan-kevitra io no raketina ao anatina document ray manontolo dia araka ny voalazan'ny lalàna moa izy io menan'ny prime ministre dia avy eo ary zareo no manoratra ny lalàna zany rehefa mahita reo torohevitra sy zavatra fandalinana nataon'le komisiona io dia tokony hanoratra lalàna izy ny zavatra mety mipetraka dia hoe aorinan'le fanolorana an'le izy hoe anaraka an'izay zavatra hitan'le komisiona ny fitondrana sa hanoratra an'izay zavatra tiany fotsiny satria izay foana ny olana zany atreto tsy nahay nametraka mihitsy ny fampitokisana amin'ny fanjakana sy ny olona entiny zany io fanjakana nisy io raha aminay malagasy miaramiainga dia tsotra be ny hevitray nazanona tsy zany misy le atao amin'ny teny baiko hoe hiérarchie des normes eo amin'ny lalàna zany ka ny lalàna fototra ny tokony arahana zany hoe ny lalam-panorenana zany ny tokony arahana hatreto aloha ny fanadihadiana natao isan'ny misongadina ary tsy mampahazava ny fividianana eto amintsika ny tsy fisian'ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka andrasana indray araka izany no mety ho fandraisan'ny fitondrana ny tolo-kevitra ity komisiona ity ho raisin'ny fanjakana avy ny tolo-kevitra andrasana ihany koa raha ho vita marina amin'ny fotoana napetraka io ny asa mpanaovina ity komisiona ity na tsy na ho tafiditra ho isan'ny lalàna hodiniana amin'izao fivoriana ara-potoana voalohany eny amin'ny anteny mera izao na iandry ny fivoriana manaraka voasikajy tahirim-bola iraisan'ny pirenena ho firenena fahadimanitra indrindra eto Afrika i Madagasikara raha eo amin'ny sehatry ny arikarena miditra isam-batan'olona no resahana anton'izany ny tsy fampin'ny famoronan-karena noho ny tsy fandriam-pahalemana fanadeny Fezoro Rafaly raha ny tatitra navoakan'ny tranokala sy news ao Côte d'Ivoire i Madagasikara no firenena fahadimanitra indrindra eto Afrika tatitra izay niainga tamin'ny antotan-kevitra farany nataon'ny tahirim-bola irasam-pirenena raha ny tatitry ny FMI mahatratra 7.5 miliara dolara na manodidina ny 3 miliara ariary ny arikarena fahobe ho an'ny Madagasikara 5.7 dolara na manodidina ny 2.3 ariary monja ny PIB isam-batan'olona ary mahery ny 2.7 ny vahoaka malagasy no miaina anaty fantrana lalina anton'izany raha ny fanazavan'ny pahitoekarena nanaovana fanadihadiana ny tsy fampin'ny famoronana arena eto amintsika ny famoronana arena zany dia ambany eto Madagasikara izay famoronana arena izay nefa dia toan'ny sehatra tsy miankina dikan'izany maivana dia maivana ny fampiasam-bola eto Madagasikara ataon'ny sehatra tsy miankina ka mahatonga le arena kely dia kely ny voaforona matahotra ny mpampiasa vola ny investisseur ny amin'ny zavatra misy iainany eto Madagasikara indrindra fa tsy fandriam-pahalemana reny zany dia mampiemitra ny mpampiasa vola ireny ka mahatonga ny fiarikarena eto Madagasikara ho ambany manana andraikitra lehibe amin'izany ny fitondram-panjakana amin'ny famahana ireo olana andrisika ny mpampiasa vola isehatra eto Madagasikara ary ampitomboana ny famoronan-karena mitana anjara toerana goavana ihany koa ny sehatra ny fanabeazana
Ny vahaolana zany dia tsotra mila mandray andraikitra amin'ny fanjakana amin'ny resaka fandriampahalemana aloha voalohany indrindra mila fandriampahalemana amin'ny reo le investisseur ireo a 570 ny vahoaka malagasy dia farafamboniny dia niveau primaire daholo zany ny eto Madagasikara farafamboniny 570 ka inona moa zany ny fiarikarena azo antenaina ao anatina fahabatona izany tika zany mila mandray andraikitra ihany koa zany aty amin'ny lafiny fanabeazana ny amin'ny mba atonga ny vahoaka malagasy mahay ka mahay mamorona reny. Raha eo amin'ny fanasokajiana ny aingata amin'ny tahirikevitry ny tahirim-bola iresa-pirenena hatrany. Soudan Atsimo no firenena voalohany mandra indrindra eto Afrika izay manana PIB isambatan'olona manodidina ny 4.9 faingo $7. Faharoa manarakaraka azy i Malawi, fahatelo i Burundi, fahaefatra ny Repoblika ny Centrafrika, firenena fahadimy mahantra indrindra eto Afrika sy maneran-tany kosa i Madagasikara. Iato manomboka ny 20 Mey ho avy izao ny fivarotana omby ataon'ireo mpivarotra omby ao amin'ny faritra Joromandidy. Fanapa-kevitra izay tapaka tamin'ny fivorian'ny mpivarotra omby ny farany herinandro lasa teo fanadiny Mikaela Ramalona. Tato anatin'ny fotoana vitsy ny rongatra ny asan-dahalo indrindra ny fangalaran'omby. Manoloana izay ny rahina ny mpivarotr'omby ao amin'ny faritra Tsironomandidy izay nivondrona ao anatin'ny fikambanana firaisankina ny foko 12. Ampiato ny famarotana omby izy ireo afaka herinandro raha ny tapaka tao anatin'ny fivoriana. Tamin'ny sabosy zany nivory tao Tsironomandidy solotena avy any Ambalavao mandoto mahitsy miaraka amin'ny mpiarimbon'ny Tsironomandidy nanao ny tsisika sy nanao ny fifanarahana rehetra amin'izany fampijanonana ny tsenan'omby zany mba ahafahana miresaka amin'ny tompon'andraikimpanjakana. Tapaka zany tamin'ny sabosy fa dia amin'ny 25 Mey avy zao sy isy omby hiakatra tsony eo an-tsena mafy ny fetraka an'izany satria be dia be ny velona amin'ny fiariana amina tsenan'omby io amin'ny arivony hatraty Antananarivo ny mpanomby-kena, mpivarotra taovan-kena isan-karazany, ny mpanao hira-kely n'omby, ny mpiandry omby zany, ny mpiroka omby, ny berger, ho very asa daholo vokatr'izay. Ny mpivarotr'omby avy ao amin'ny faritra Bongolava, Ambalavao, Mahitsy, Mandoto no nandray io fanapa-kevitra io. Isan'ny mampitaraina ireo mpivarotr'omby ny fikarakarana ny taratasy indrindra amin'ny fividianana ny FIB na ny taratasin'omby. Antony mbola mampirongatra ny asan-dahalo amin'ny fangalaran'omby ny fisian'ny dahalo ambony latabatra. Vahaolana iray entina mongorona ny dahalo ny fanadiovana tsikelikely ireo dahalo ambony latabatra ireo. Ho iatrany ny fanazavan'ny mpitondran-teny ny firaisankinan'ny foko 12. Tsy misy ady tena famongorana ny asan-dahalo eto fa ady amina dahalo fotsiny no misy. Rehefa milasa ny omby dia manara-dia dia mifampitifitra any dia zao ndray ny maty dahalo maty dia ny eo ihany no verina fa tsy mihena le halatr-omby. Sotra nefa ny manafoana an'io raha tena vonona sy manam-piniavana ny tompon'andraikimpanjakana nasatra n'izany halatr-omby zany dia ny ambony latabatra aloha manomboka ny amin'ny préfet lehibe ny distrika délégué reo ny mpikirakira ny taratasin'omby. Raha mbola misy foana ny fanadiovan'omby-kalatra dia misy ny halatr-omby. Tokony ny approche hitondrana azy zany dia hoe ahoana ny fomba hanafoanana an'io fanadiovan'omby-kalatra io. Sisy mangalatra-omby zany rehefa tapona ny fanavoazana fanadiovan'omby. Miandry ny fipetra raisin'ny tompon'andraikimpanjakana araka izany ireo mpivarotra omby ireo amin'ny fanafoanana ny dahalo ambony latabatra. Ny vahoaka hatrany anefa no hiaran'ny tranga toy izao. Ahina ihany koa ny fiakaran'ny vidin'ny hen'omby no ity olana amin'ny alatr'omby ity. Fandrahonana fampiasana ny fahefana fampitahorana ireo amin'ny ankapobeny no mahazo ireo mponina ao amin'ny fokotany Ambohimarina, commune Antanety be, distrika ny Soavinandriana. Manoloana ny tsindry ataon'ny olona iray ao amin'ny resaka fananan-tany. Fanadiny Mikaela Ramalatra. Ino mahitsy midina iny? Nanomboka ny taona 2024 ny savorivory amin'ny aditany ety amin'ity commune ity. Iaran'ny fandrahonana sy ny tsindry azo lena ny mponina ety an-toerana ary voalaza fa tsy maintsy omen'olona iray ny tanin'izy ireo. Ireo mponina nefa efa nanajary naharitra hatramin'ny 70 taona ny tany. Misy amin'ireo mponina ao amin'ity fokotany Ambohimarina, commune Antanety be, distrika ny Soavinandriana ity ihany koa no nampitahorina
tsy maintsy ianao soniny taratasy an'olotra ny tany. Dia miforceny zany sy dadanay nanaovana taratasy ambadika nakany amin'ny commune. Ny mera fianakavinany. Ny ray aman-dren'ny tanàna tsy misy olona ny fizimenakavy daholo manasiny. Maneke io tany io nareo izy fa izy ane manambola fa nareo tsy manambola very miaka midina ny Miarinarivo ao e. Fa tonga izy zany dia nidina dia nandrefy. Dia rehefa nanontany moa zay dia izy hoe zay manontany anay dia tifiriny amin'ny basy ary zany mihitsy mivavana voaka zany. Dia avy eo mantsy le olona zany dia ohatra natao ohatra daholo le olona. Dia avy eo ary nanao fanohanana nakao amin'ny fokotany. Dia rehefa tonga tao amin'ny fokotany le izy dia nanao taratasy ny fokotany sy ny fokon'olona na nanamarina an'io. Izy tonga dia nitondra zandary izy, nitondra mery izy. Dia tsy afaka niteny tsony fa zay miteny rehetra dia hoe tifiriky tena. Aza mibidrabidy ao raha misy manazava ireo olona tompotany eo mary eny tena tifiriky eo tena. Hatrany anaty tanàna rehetra no misy borina. Efa nisy ny fangatahana anaovana fitsirihana tany amin'ny sampandrarahan'ny fananantany na tao amin'ny Miarinarivo na ihany koa taty Andrenivohitra nataon'ireo mponina fa tsy nisy valiny. Nanajariana ny tany fotsiny ihany koa no nataon'ireo mponina raha ny voalazany teo anivon'ny fokotany. Fa mifahalalako azy hatreo amin'ny taona natongavako dia samy namboly teo Razafindray Tompokolahy, Razafindray Bepera, Tompokolahy Rakotondray be Jean Baptiste. Amin'ireny tany ireny zay apahanteny samy manana ny tany teny fa tsy fantatro zay fifankaroany. Tompokolahy Razafy Mahatratra faharoa. Zay zany ny ray aman-dreny hitako namboliboly ireny tany misy olana. Fa mifanarahany na ny tena tompony tao tany aloha tany dia tsy fantatro. Tsy nisy ny fampilazana ny mponina tamin'ny fandrefesana ny tany fa natao an-tsokosoko ho iatrany ireo mponina. Manoloan'izay nisy ny fidinina ifotony nataon'ny mpiaro-ny zon'ny mpanjifa. Olona maro eto Madagasikara no sedra io olana io amin'ny resaka tany ary ireo lavitry ny Renivohitra trany no hitratrany. Aiza ho aiza ny fandraisana andraikitra ataon'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny manoloana ny olana toy izao. Manjaka ny tsindry atao amin'ireo mpamboly lavanila any amin'ny faritra ankehitriny any amin'ny distrikan'ny Bealanana. Namela takaitra hatrany ihany koa amin'ny fambolena lavanila Rivodoza Enao indrindra any amin'ny faritra Sava iny narindra rendranomanana. Miainao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana sy tsindry samihafa ataon'ireo tompona andraikitra ambony, ireo mpamboly sy mpandrara lavanila any amin'ny distrikan'ny Bealalana. Ankehitriny, efa nisy ny fanadihadiana natao tamin'ny ben'ny tanàna voaroaroa tao anatin'izany. Manjaka nefa ny antson'izay manoloana izany raha voalaza ny solombavam-bahoaka any toerana. Voalohany amin'ny district zany hoe présidente plateforme ny lavanila izay ben'ny tanàna voafidy any amin'ny commune rurale Ankazotokana. Io zany no midina ifotony isaky ny commune dia maka vola amin'izay olona tratra amin'ny fangalarana lavanila. Dia entina any amin'ny gendarme le olona dia milaza ny marina fa nakan'le président plateforme vola. Dia nataon'ny gendarme akety le ben'ny tanàna satria nisy nitondra fitoriana momba azy dia fa tratra ary nilaza ny marina fa ny tena olana zany ny avy ao amin'ny faritra manao baiko midina any amin'ny commandant gendarmerie manao fanadihadiana maneraka an'le affaire ajanona. Eto zany dia tsara soritanay mahasolombavam-bahoaka zay tsisy olona amboniny lalàna rehefa mandika lalàna dia tokony ampiarina amin'ny lalàna dia miantso ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka mba hanara-maso ary hiaro ny lavanila. Niatraika mivatana amin'ny vokatra lavanila ny fandalovan'ny Rivodoza Enao tamin'ny volana Martsa lasa teo. Eo amin'ny vidiny indray tao anatin'ny 3 taona izao tsy nitsaha niakatra ny kilao ny lavanila, tafakatra 2 hety sy 2 tapitrisa ariary ny kilao ankehitriny. Ny tsy fandriam-pahalemana eo ihany fa sako aloha miteny hoe tamin'ity dia ataontsika hoe somary simba ny Rivodoza Enao ny vokatra lavani na dia zegny azy efa misy ny fepetrany raisiny olom-boafidy sy ny mpanatanteraka agnantoerana agny dia sy ny magnatsara izany. Amin'izao dia eo amin'ny 6,5 millions ny kilo agnatin'ny fermeture de campagne. Mino zay fa tsara ny vidin'ny vokatra lavani amin'ity indray mitoraka ity. Nanjaka hatrany alatra lavanila maintso ary efa nampitaraina ny mpamboly lavanila.
manampitrotraka izany ireo tsindry ataon'ireo tompon'andraikitra ambony sy ny fiatraika ny loza voajanahary. Anisan'ireo miantoka ny toe-karena any amin'ny faritra ny seha-piariana Lavanila eto Madagasikara. Any ka mitomby ireo tsy fanarahan-dalàna sy fananarotana amin'ny endriny maro. Efa mantonana izao no efa nisedra olana ireo mpandraraha ary tsy mbola nahitana vahaolana hatramin'izao. Mitony fanadadiana mahakasika n'ilay teratany karana 20 taona zanaky ny mpandraraha tompony Lasity nisy nankankely nomaly teny ankadikely lafy fiara tsy mataho-dalana iray nampiasain'ireo mpankakely lohatreto no tratran'ny mpitandro ny filaminana. Fanadiny mianta Randrianevo. Taorian'ny fakanakery ny zanaka teratany karana ny volana aprila sateo. Teratany karana iray 20 taona antsoina hoe Yanisy Ismaël, zanaky ny mpandraraha tompony Lasity sady tompony vondron'orinasa SMTP, indray no nisy nankankely ny omaly tokony ho tamin'ny 12 ora tao ankadikely lafy. Jula miisa 5 saron-doha, ndrongo-basy sy Kalashnikov no nanao ny asa ratsy. Nisy ny fampitifirana nandritra ny fakana azy ary naratra teo amin'ny kibony sy ny sandriny ilay polisy mpiambina ny fianakavian'ity karana ity, izay mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly tsy miankina hatramin'izao. Efa mitohy ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity hoy ny eo anivon'ny polisy-pirenena. Lasa nitsoaka izy ireo dia niazo an'iny lalan'ny sabotsy namiana iny tamina 4x4 Mazda maintimainty mitondra ny laharana 49 TBC na 48 TBC. Tamin'ny fitsoakany zareo dia nisy tômôbila anankiray express fotsifotsy navelany. Io express fotsifotsy io ny laharana 7782 TAB. Dia tao anatin'io nahitana kagolina anankiroa, dia marteau, dia 2 clous, dia corde, dia plaque-na tômôbila 2593 TAM. Raha ny tato anatin'ny efa taona nijerena, saika teratany karana trano no lasibatry ny fakanan-keriny eto amintsika. Anisany mampirongatra ny asa anjola tahaka izao ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana, betsaka ireo basy very ary betsaka ihany koa no miditra tsy amin'ny ara-dalàna eto Madagasikara. Io zany mahavariana kely hoe misy mampiditra ve izy ireny fa manam-pirofana izay fomba fampidirana basy zay dia le conteneur ray tratranay zao tamin'ny herintaona teo tany Nosy Belleville, conteneur ray feno basy ary mahery vaika izay fanagazany zao amintsika miteny zao. Olona zany ilaza foana hoe ny mpitandro filaminana no mamoaka an'ireo, mety efa nisy trangan'izay fa tsy ny akamaroany. Hatreto tsy mbola fantatra ny fitakiana vola atao amin'ny fianakavian'ny Arambona. Ny fantatra aloha mbaribary hatrany ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lafiny rehetra manerana ny nosy. Tsy hita ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana iadina amin'izany. Trangam-piarahamonina izay hatrany dia zaza 12 taona no namoy ny ainy ny farany herinandro lasa teo vokatry ny herisetra izay nahazo azy. Ny fanendrikendrehan'ity zaza ity ho nangalatra voromailala raha ny fitantaran'ny fianakaviany no antony namonono lazy. Fanadidiny mianta Randrianevo hatrany. So zany amin'ny hafaran'ilay ava malalana tena mbola kely dia kely mihitsy anaovan'ny akazo parany sasany azy zany. Tsy mifidy taona tsy toerany intsony ny fitsaram-bahoaka, teny ankasina no tranga ity famonoan'olona ity. Zaza 12 taona no daroan'olona rehefa nahina ho nangalatra voromailala ary ny afara tamin'ny fahafatesany farany herinandro lasa teo. Ny fahatarahan'ny fitsaboana no nitarika ny fahafatesana araka nambaran'ny fianakaviany. Amin'ny mazazany tena amin'ny mazazany ankizy moa dia hitanao fa matahotra izy raha matahotra le zaza raha iteny hoe ato ny marary anazy satria ohatriny hoe adalàna zany le nataony le izy hoe be dia izy raha hitantara amin'ny zava-misy dia taty ariana zay vao niteneniny mihitsy hoe ianona namono anahy io bandy io dia ireo ary efa nanaiky fa roandro tsy nafatesany any naka anazy taty nanentina tany amin'ny hopitaly mitsaboana anazy kanjo moa fa tara loatra le fitsaboana misy an'le namono le namono tompoko mbola ery amin'ny flesy ery amin'ny akasana zany. Tsy manana le atota taratasy mihitsy zay satria tsy nomeny zareo anay tsy mipotra taminay mihitsy le taratasy hoe tiany ny aretina tena anazy ny zaza le ty le zavatra tena nafaty azy tsy nahita taratasy mihitsy zany zay hatramin'izao. Tranga mateti-pisehoana anivon'ny fiarahamonina ny fanaovana herisetra amin'ny ankizy toy izao. Antony maro no mahatonga izany raha nambaran'ny mpiaron'ny zon'ankizy nanontaniana. Maro be zany ny antony mety mahatonga izany. Eo aloha ny fahasairanana, eo koa ny
tsy fandraisana andraikitra ny mpiaramonina tsy fandraisana andraikitra ny ray aman-dreny eny na dia izany koa raha eo koa ny tsy faharahany eo amin'ny fanjakana ny izany fiarovana ny zonankisa zany. Mikasika ity raharay ity manokana, fantatry ny fianakaviana ny nahavanana loza saingy hatreto mbola tsy nisy mifepetra-ndraisina, tsy fantatra ihany koa raha toka hitory izy ireo. Tokony hakatra ny aneviny fitsarana hatrany anefa nitranga toy izao. Ny toy ny pampanololalàna raha tsy ahivina no mandray an-tanana izany. Mipetraka ary ny fanontaniana hoe izy ve ny fitoriana. Aiza ho aiza ny andraikitra raisy ny toy ny pampanololalàna manoloana izany. Volana natokany ministeran'ny mponina ho amin'ny fiahina ara-tsosialy ny volana Mey mitety distrika amin'ny fanatanterahana asa sosialy araka izany ny ministera arahoary ny mombamomba an'izay. Ny distrika Antananarivo Atsimondrano sy Avaradrano indray no nanohizan'ny ministera mponina ny asa ho an'ny sosialim-bahoaka amin'izao volana Mey izao, natokana ho iray vola amin'ny fiahina ara-tsosialy. Mikaikaika tokoa mantsy ny mponina manoloana fitanga ny vidim-piainana, indrindra fa ny vidim-bary. Nanainga ny mpitondra hijery vahaolana maritra ny solombavam-bahoaka n'Atsimondrano, John Lelita, tamin'ny fandalovan'ny ministra Ontina Real tao amin'ny distrika Atsimondrano. Monsieur le député, eny ny afatra teo ary misaotra anao satria dia tena solombavam-bahoaka tokoa ianao. Tsy misalasala, tsy hoe satria miaraka amin'ny fitondrana dia afepenina ny marina, fa efa fantatra fa mijaly ny vahoaka amin'izao fotoana izao amin'ity fiakaran'ny vidim-piainana ity. Tena mikaikaika mihitsy tsika any amin'ny tany rehetra izay alehana ihany mikaikaika. Ny fanararaota amin'ny mpivarotra no mampiakatra ny vidim-bary, hoy ministra Ontina Real. Tamin'ny talata ny filoham-pirenena mihitsy Hery Rajaonarimampianina no nampiantso ny mpandraharaha amin'io resaka fanafarana vary sy fivarotana vary io. Efa natao ny fanadihadiana dia misy mihitsy ny fanararotana ataon'ny mpivarotra atsinjarany. Rehefa nijerena izy io tany amin'ny mpamongady any ara-dalàna ihany. Marina fa ny mpivarotra dia mijery tombony fa tokony hojerena ihany koa ny tombotsoam-bahoaka. Isan'ny vahaolana entin'ny ministera mponina hanamavanana ny fahasahiranana ny vahoaka manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana ny fanaovana asa tana maro na IMO ho an'ny fianakaviana sahirana tsy ankanavaka. Fianakaviana sahirana misy 503 tao amin'ny komina Karobato, Anosy Andrefana ary Sabotsinamena no nahazo asa sy fidiram-bola tamin'ny alalan'ny asa tana maro na IMO no tanterahan'ny ministera mponina tao anatin'ny 2 herinandro. Raha nijanona ho 3 ny tamin'ny Karama amin'ny asa tana maro 70 taona maro dia nampiakatra izany ho 5,000 ariary ny ministera mponina nanomboka ity volana Mey ity. Ho an'ny eto Antananarivo dia voalohany androany no ampiarana ny IMO ho 5,000 ariary. Zay be zay satria hatramin'izay fantatsika fa ny IMO 3,000 ariary. Isan'ny nanaovana ny hetsika ny tao amin'ny komina Sabotsinamena ny distrika Avaradrano. Rehefa fampandrosoana ny firenena ny resahana dia tsy misy an'izany hoe loko politika izany. Rehefa mitantana firenena ianao rehefa mitondra ianao dia ny vahoaka ny jerena. Ary izay misy orako amin'ny monsieur le député, tsy ny salasala izy. Avy amin'ny atoko inona monsieur le député? Timinizy no laninareo teto. Nefa dia tonga eto zahay miara-miasa. Za moa monsieur le député isaky mijery anao dia ohatra mijery hitako tirangady ho an'ny tim mitovitovy amin'ny ravalomana izany tarehany. Ankoatra ny asa tana maro dia nitolora ministera mponina fitaovana ampiasaina azona fidiram-bola koa ny fikambana-behivavy toy ny milina fanjairana sy ravin-damba ary zezika. Alohan'ny anarahantsika ny toy ny vaovao izay ahitantsika ny vaovao ara-kolontsaina ny vaovao ara-panatanjahantena ary ny maresaka iraisam-pirenena dia reto misy dokavarotra. Mandritra sy fety indray ity tongava mitsidika ny magasin Saint-Jean Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 5,900 bezao ny miandry anao. Maro azo safidianana ireo appareil électroménager ao ny rice cooker, four, micro-ondes, réchauffe sy ny maro hafa. Eo ihany koa ireo réfrigérateur sy congélateur amin'ny habeny sy loko arak'izay safidinao. Tsy adinona ireo entana fampiasa sy ilaina amin'ny fiainana andavanandro, ny appareil électronique ary indrindra ny machine à coudre sy ny machine industrielle izay mitondra ny marika avo lenta sy fadadaza Saint-Jean.
tolory fanomezana tsara indrindra ary neny miaraka amin'ny magasin Saint-Jean Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa ho afa-po ianao na ny karazan'entana na ny kalitao ary indrindra fa ny vidiny ary mbola misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Jean Vista tsara lalàna, Saint-Jean Vista Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Jean et Vista. Lalo spaghetti Francia Guavambe mandresa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mei 17 faloka marobe no zaraina toy ny séjour anosy be ho an'olon-droa, scooter, télé-écran plat 42 pouces sy loka maro isan-karazany. Ka manangona logo spaghetti Francia miisa 5 miaraka amin'ny code barre izay hitanao andamosiny fonosana. Asiana anarana sy fanampina anarana, adresy mazava, numéro téléphone azy karapanondro, ataovy anaty valopy ary alefaso amin'ny adresy Sofia Distribution Tanjombato. Ny fisarena dia atao eo amin'ny le parvis de l'hôtel de ville Analakely ny voalohany volana Jona 17 amin'ny 4 tolakandro. Ho an'ny fanazavana fanampiny antsoina Lara Tarbi 032 27 00007. Tombola spaghetti Francia. Safidiko, safidintsika. Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika sehatra iray misongadina eto Madagasikara ny rary sakana ho amin'ny fampiroboroboana izay asa tanana izay anefa ny tsy fampin'ny akora fototra anton'izany moa ny fahasiman'ny tontolo iainana. Fanadinitra isika miray. Miroborobo ny tontolon'ny asa tanana eto amintsika, mbola olana hatreto ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny faharinganan'ny ala. Na izany azy tsy mbola sakana eo amin'ny fambovarana ny tontolon'ny asa tanana io olana io, tsy maintsy miroso amin'ny fambolena ny mpamokatra noho izany hitandrona ny fisinan'ny akora. Ny famokarana ny inona produit ny sauvage aloha dia be dia be, ohatra hoe endémique, plante endémique sy ny sisa. Fa ny pandrara rehefa tena pandrara ianao dia efa tsy maintsy mivonona amin'izany. Dia ao ny culture izay tsy maintsy atao, ny fambolena izay tsy maintsy atao mba hahafahana manitatra araka ny teny ministra teo, manitatra ny asa ampitomboana ny ambaindain'ilay asa, le filière izay atrehanao. Satria ny olona tsirairay samy manana ny tiany ho tanterahana. Nosikavana androany ny hetsika ary tsy farana raha tsy ny sabotsy 20 Mei avy izao. 13 ny firenena mandray anjara amin'izany hetsika izany. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia mahoraka ny teny mikanja amin'ny tafo Mahamasina ny alahady teo nandritra ny lalao famarana ny lalao nasionaly ny boxe française Savaty tamin'ny ankapobeny dia ireo mpikatroka avy eto Analamanga no nisongadina sy namiratra tamin'izay fanadidiny Daniela Ratondrason. Ny alahady teo no nanatotosana ireo lalao famaranana rehetra tamin'ny fiadinan'ny tompon-dakany Madagasikara eo amin'ny Ayad Boxe Française Savaty teny mikanja amin'ny tafon'ny Mahamasina ho an'ny sokady samihafa. Amin'ny ankapobeny samy niezaka ny nampiseho ny endri-dalao nafinaritra avokoa ireo mpikatroka rehetra ny fandimby izay nafahana nandrefy ny fiakaran'ny ahavo teknika an'ireo ankizy malagasy ao anatin'ity taranja ity. Toy izao ireo ampahamokatra voaray nandritra izany famaranana izany. Ho an'ny sokady minime lehilahy latsaky ny 220 kilao. Ny kena avy eto Analamanga nandresany nampisaina avy any Antsimo. Latsaky ny 220 kilao, diary avy any Haute-Matsiatra nandavo any Tolotra avy eto Analamanga. Ho an'ny sokady kade kosa indray latsaky ny 220 kilao, Angelo avy any Matsiatra ambony. Lavy ny Mario avy eto Analamanga, teo amin'ny sokady latsaky ny 220 kilao, Pergio avy any Antsinanana nandavo any Frédéric avy any Tasy. Latsaky ny 420 kilao, Norumbay ny Fetson avy any Vakinakaratra ny medaly volamena. Rehefa lavony teo ampamarana ny Jean Bernardin avy eto Analamanga. Tsy ahivina fa isan'ny tanjon'ny Fédération Malagasy ny Ayad Boxe Française Savaty nandritra iny fifaninanana nasionaly iny. Nihitiliana ireo ankizy 10 izay andrafitra ny ekipam-pirenena Malagasy. Isolo tenantsika amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany. Ho tanterahina ny Kroasia afaka iray volana. Nanomboka ny asabotsy fa 13 Mei lasa teo no nanatanterahana ny fifaninanana Afrika Australe isan-tarika eo amin'ny taranja tenis sokajy latsaky ny 12 taona izay tanterahana eny amin'ny kianja Nakatso fanadina vetra. Tsara fanombohina ny ekipam-pirenena Malagasy nandritra ny 2 andro ny fifantsanana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika aty amin'ny faritra atsimo isan-tarika ho an'ny sokajy latsaky ny 12 taona zazalahy sy zazavavy tanterahina eny amin'ny kianja Nakatso. Tamin'ny 7 rono tsy misy no nandresen'ny Ikora Safindrakoto sy Rovanantenaina Joni solitena Malagasy sokajy zazalahy ny ekipam-pirenena Botswana
teo amin'ny andro voalohany fifanintsanana ny asabotsy teo ary mbola tamin'io 7 telo no tsy misy ihany koa no nivoandro Maolo Razakaniaina sy Randira Kotomalala ho mpandresina lona ny ekipa pireneny Botswana teo amin'ny sokady zazavavy ny alahady teo. Teo amin'ny andro faharoa ny fifanintsanana mbola nitony fahombiazana ho an'ny ekipa pirenetsika sokady zazalahy izay nibata fandresena tamin'ny 7 telo no tsy misy na lona ny ekipa pireneny Mauritiana. Teo amin'ireo voka-dalao hafa nivoaka ho mpandresy tamin'ny 7-2 noray na nolona ny Zimbabwe ny solitena ny Afrika Atsimo zazavavy. Lavy n'ireto Zimbabweanina ireto tamin'ny 7-3 no tsy misy kosa ny Afrika Atsimo teo amin'ny sokady zazalahy. Itoy ary hiditra amin'ny andro fahatelo izany fifaninanana izany ho amin'ny anio izay tanterahina eny Ankatsoatrany. Maresaka iraisam-pirenena Edouard Philippe no nitendren'ny filoham-pirenena frantsay ho praiminisitra lehibe ny gouvernement tany hariva teo moa nivoahany anarana izay taorin'ny fanendrena ny azon'ny Allemagne hitsidika ny Angela Merkel ny filoha frantsay fanendrena eo amin'ny sarin'ny France 24. Taorin'ny famindram-pahefana teo amin'ny François Hollande sy Emmanuel Macron nivoaka ny hariva teo ny anaran'ny praiminisitra frantsay anangana ny gouvernement hiaraka amin'ny Emmanuel Macron. Edouard Philippe 47 taona izay olona akaiky any Alain Juppé ary mpisolo vavana azo fiofanana tamin'ny républicaine izy no hiarana tanteraka ny politikan'ny Emmanuel Macron. Miandry ny mpanara-baovao frantsay amin'izao fotoana izao ho vitan'ny filoham-pirenena frantsay ve ny anatanteraka ny teniny amin'ny fananganana ny gouvernement. Raha ny nambarany tsy ho olon'ny ankavia no tsy ho olon'ny ankavanana no andrafitra izany. Izany no natao ity filoham-pirenena frantsay ity azahoana ny maro anisa ao amin'ny fahefanam-panao lalàna ny 12 sy 17 ny volana Jiona ho avy izao. Fantatra ihany koa fa anatanteraka fitsidiana voalohany amin'ny mahafiloham-pirenena azy i Emmanuel Macron ho an'ny Berlin izy iaona amin'ny Angela Merkel. Raha tsy ahivana, ity chancelière allemande ity no niaraba voalohany ity filoham-pirenena ity raha vao nivoaka nandresy manoloana ny Marine Le Pen ny tenany ny 7 May lasa teo. Olona matapitrisany no mametraka ny fanantenana amin'ity fiaonana ity mba hitondra vokatsoa na ho an'ny firenena frantsay na ho an'ny firenena Allemanina fa ihany koa ho hery vao ho an'ny Europe. Raha ny fantatra, aorian'ity fitsidiana ny Berlin ity anatanteraka fitsidiana ireo miaramila frantsay miasa ny velan'ny Frantsa indray ny tenany araka ny fampanantenany nandritra ny fampelezan-kevitra. Alohan'ny sarahana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity arantsindry avy amin'ny filohan'ny antenimera-pirenena ireo solombavamboaka ny vondrona ao amin'ny groupe parlementaire VPM MMM ho ny filohan'ny antoko malagasy miaramiangy Adzo Andrianaina Arvelo. Niverina manomboka androany ny asa ao amin'ny Arboretum Ambatobe efa nisy ny fanidinana ny toerana izay nataony teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana saingy mbola mitohy hatrany moa ny asa ao anatin'izany ary farany moa dia raha Claudine raha izay mamonjy mandeha ny fanampenam-bava ny ireo mpisehatra voakasika amin'ity raha ity isan'izany ny mpandrarahany fonja. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao manaraka izany soava tsara daholo tompoko. Mandritra ty fety ndraiky ity tsongava mitsidika ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 10,900 bezao no miandry anao. Ny fampalalam-baovao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ny fampalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko safidintsika. Bonjour. Bonjour. Narainao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour. Joantsika jiaby. Sardine trésor. Sardine trésor. Ny fampalalam-baovao miarahanao tamin'ny Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be.